Fanidy fito. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Onimihaja Nirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahatelo. Mba horono daholo ireo hitantsika ireo ry Mino dia eto any amin'ny fiara. Azafady indrindra. Hein? Feno vitsika be daholo na le ampitsakafo teo nareo vilia rehetra. Aa, tsy handray an'ireo aho ka. Hum, vitsika ngeda be daholo. Kay, ary jereo tokoa reto izy. Tena mainty ranoray. Mamparikoditra. Rakotra tanteraka e. Tsy azo avela eo nefa ireo fa tsy maintsy hoentina manaraka antsika e. Kopay ny vitsika dia ahorony re e. Ampio mino Rajo a! Ok ok ary. Nanao ny Sonia ao aorianao ry Sda a! Mbola tsy mahatsiaro tena foana ve izy? Efa mahatsiaro tena izy fa ohatry ny malemilemy be tsy tompon'ny tenany izany. Ha? Sady tsy miteny mihitsy. Zany ve? Misy azy ny reniny. Tsy maintsy hivavahana io fa tsy mety. Za aloha tena miala tsiny be aminareo fa za tena tsy nahafantatra mihitsy hoe hay nisy fiovana lehibe ohatran'izao io toerana io. Inona moa no tsy nila amin'izany letsiko? Elah aza tsy nahalala. Fa dia fo an'i Sonia mihitsy ilay izy teo e! Sahasaha be loatra izy. Tena tafahoatra loatra ny fitiavany voninkazo sy ny fakana sary. Dia tena gaga aho letsy ka! Efa niteneniko ihany nge lesy izy fa ee! Za koa ity no tafajabaka nanaraka anazy tany. Aa tsy fotoana fifanomezan-tsiny intsony izao ry reto a! Fotoana iraisamina sy iombonam-bavaka izao mba hanafahana azy sy ny hanasitranana azy. Na tsika koa aza mila mivavaka e! Marina izany e! Tsy maintsy miray hina isika. Tonga dia aty amin'ny tranon-dry Sonia izany tsika no mamantana? Eh! Tsy maintsy aty ko ho aiza indray moa? Ay! Midina mino dia ampanenoy ny sonnerie a! Manao ahoana Maman Sonia? Manao ahoana? Tonga angaha nareo? Eny tompoko. Ie, fa. Fa aiza Sonia? Io anaty fiara io izy ka. Izany hoe tsy dia salama izy Maman Sonia a. An? Tsy salama? Fa naninona? Nianjera tany ve sa nanao accident nareo sanatria? Tsia ka. Tsy izany fa. Manao ahoana Maman Sonia? Fa aiza Sonia izany e? Andriamanitro o! Fa maninona izy? Fa maninona ny zanako ry reto a? To, to, to reraka be ity izy e! A! Ao aloha bataina mankany an-trano izy dia hazavainay aminao Maman Sonia a! Ao letsy Rajo a! Ndao ary! Fa naninona re ny zanako Andriamanitro o! Sonia a! Sonia! Andray! Toa tena tsy miteny sady tsy mahalala olona mihitsy izany e! Ao lesy e! Ao! Ao! Ah, tonga dia ampiakarina any ambony ve izy madama? Aa, aleo eo amin'ny canapé amin'ny salon eo. Ay! Tonga dia hiantso dokotera izao dia izao aho. Eo ary e! Eo! Apetraho lesy. Zay. Allô? Docteur Cyril? Marary ny zanako dokotera. Tsy haiko izay nahazo azy tany am-pitsangatsanganana tany e! Mahatsiaro tena izy fa hafahafa. Eny dokotera, tongava ianao izao dia izao. Misaotra anao. Misaotra dokotera. Ho avy Docteur Cyril. Dia hazavao ahy amin'izay e! F'inona no nataonareo tany an? Inona no nahazo an'i Sonia? Ah, izao ilay izy maman Sonia fa. Tsisy afeninay aminao a. Izay mihitsy, aza misy afenina. Le toerana nalehanay, toerana efa fantatro taloha nilasianay telo taona lasa izay, tao amin'ny Tily e. Fa nony tonga tany anefa izahay dia niova be ilay toerana. Niova be ahoana? Lasa nilamina sy voakarakara izany ilay izy fa tsy fantatray aloha. Dia ohatran'izao no tohin'ny tantara nony avy nisakafo izahay. Maninona tsara hoe? Narahan-dolo ve izany ny zanako e? Ah! Tsy hainay mihitsy Madame Julie a! Andray! Izay no tenin'ilay mpiandry saha tao fa izay aza tena kepoka fotsiny satria tsy nampoizinay mihitsy ilay izy. Miala tsiny re! Andriamanitra ô! Inona re izao zavatra izao e? Inona re ry Sonia ty nataonao a? Izay angamba ilay dokotera fa aleo aloha handeha ho vohaiko. Nanao ahoana izy tao Maman Sonia? Ahoana hozy ny dokotera? Tsy haiko fa lazainy fa crise-na épileptique ilay izy. Epileptika? Andro be nge izany e! Eny e, fa vao manomboka hono. Dia nasiany sérum io dia notsondrominy fampatoriana. Hay ve e! Ireto ny fanafody fa ity izao mbola ho vidiana. Aleo ary vidiako any amin'ny farmasia e! Ee, fa hono hoa, nisy an'ilay fakan-tsariko iny nentiny tany, aiza no nataony? Aty amiko ity re ry maman Sonia. Eh! Ity ilay nangalana sary teo amin'ilay fasana. Eo hoe azafady e! Ity. Hitady ve izao izany fasana izany? Tsy haiko fa mbola tsy nijerenay mihitsy aloha ilay sary e! Tonga izay dia nandeha. Andraso fa ity nge ity fotsiny pihana tonga dia mivoaka io sary io fa tsy mila sasana e! Hay! Ao ary hoe? Ie, izay no nahalafo nividianako an'izy ity. Andraso pihako. Hitanareo? Io ilay sary. Oay! Io tokoa! Io tokoa izao ilay paozy voalohany nasainy nipihana. Dia io tazana tsara io ilay vavahady misy laingo mena. Ee. Dia, oay! Ary iny io manaloka be ao aorianan'i Sonia io. Jereo nge e! Ah! Inona tokoa io? Heno a! Ohatran'ny hoe alikaola lava be izany ilay izy. Sa ahoana hozy izy nareo? Heno a! Ee. Mandondona be. Fa efa nisy an'io izany tany e? Aa! Tsisy an'io izany tany ka! Vavahady ny tao aorianany dia voninkazo laingo mena. Dia inona ary io e? An? Pio aloha ilay sary sasany hoe jerena ry maman Sonia a! Mbola misy sary roa ao manko. Ao ary hoe ireo ilay izy. Hum. Ilay sary faharoa izao an, mbola misy an'ilay aloka ihany. Io. Oay. Fa ilay fahatelo hoe jereo. Misy ohatran'ny tanana roa mainty be manarona ny lohan'i Sonia. Hitanareo ve io? Ie marina. Ee. Fa inona no dikan'io? Oay! Sonia! Andriakiany io! Fa maninona? Mitsinitra be ny zanako a! Ao, ndry Sonia! Ao, tazomy ny tanany aloha! Tsindrio ny tongony! Tsindrio ny tongony Mama Sonia! Andriamanitra ô! Sao dia tokony tsoahina aloha ary ilay sérum fa voatsindrona ny tanany e! Aleo ara tsoahina! Mandeha rà be! Fa tena hafahafa koa izany e! Mahita zavatra be dia be manodidina anazy izany aho. Andraso aloha hipetraka ka. Rajo, fa maninona elah? Ça va koa nga lah zany e? Tsy tsy maninona ka. Tena henjana ity. Dia inona no atao Maman Sonia? Manao crise be ity. Miangavy aloha e! Mandehana aloha mba vidio ilay fanafody e! Sao dia io no ilaina hampilamina azy e! Aleo fa andeha ary aho e! Ie. Aiza ary fa andeha aho e! Dia ny andro efa hariva ihany. Sonia! Raha sanatria efa amidy ny pharmacie dia tsy maintsy hitady garde aho. Ay, izay mihitsy e! Ity ny vola dia andana. Lasa ary aho e! Zanako! Ry Sonia! Eo izy fa mba tonitony. Tena mangana be sy lali-maso be ilay zanako Eric a. Tsy maintsy ho ampidiriko hopitaly any angambany izy. Reto ilay fanafody Mama Sonia a. Reto. Misaotra, misaotra akia Mino a. Fa za angamba hody aloha fa niantso teo koa neninay. Ay e. Rahampitso maraina be aho tonga eo mijery an'i Sonia. Ie. Azafady a. Ah, tsy maninona akia fa mandehana. Ny andro koa efa miha alina ange e. Ie. Za koa angamba hody hiaraka amin'i Mino reto a. Andao letsy a. Andao fa ohatran'ny tsy en forme koa ialahy io. Aleo za no hijanona eto hanambaina maman'i Sonia fa izy irery no eto tsinona. Misaotra e. Fa lasa aiza tokoa ilay mpanampinareo maman'i Sonia? Martine no nalefako congé fa marary koa ny reniny any ambanivohitra. Hay ve e! Ie. Ah, mampalahelo ianao irery sahirana eto. Ah, tsy maninona e. Sa hiverina ve aho avy eo? Hiera amin'ny neninay aho? Aa, mandehana mody fa Eric efa eo e. Za efa niantso ny zokinay ihany koa fa tsy afaka hody fa misy urgence hoa. Ie, tsy maintsy hiantso an'ilay anadahy mamany ambanivohitra ihany aho e, Ranjaka. Izy mantsy mba ray aman-dreny mahafantatra an'izay tokony hatao. Marina mihitsy izany. Mety tokoa izany maman'i Sonia a. Fa aiza izy mipetraka? Any Talatan'ny Volonondry. Ah. Eny ary e. Andeha izay fa mirary fahasalamana tanteraka ho an'i Sonia. Dia mivavaka ho azy. Mahereza maman'i Sonia a. Misaotra ry rankizy a. Misaotra indrindra e. Fanidy fito. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Onimihajanirina. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Mbola hitohy.